Hatoky Anao. Eo anivon'ny ambodia ity zanak'ondry tsy misy kilema. Tsy mba nandositra izy satria hanavotra anao toy ilay mananotena. Tsy tanana handrangotra, tsy tongotra hitsipaka, ny aina nefa kely, ny teny efa vizaka. Be ny vokatra fa ny mpiasa no vitsy. Fa lasa nankaiza ireo olon-tety? Ny lala-mibiloka tsy misy mahitsy, tsy mety miarina fa tia mikitia. Rahoviana no tody amin'ny lalana tsara, ilay lalana mety hanova tantara? Jereo ireo tanany mitsotra ho anao, te hanavotra foana amintsika izay resy, kanefa dia misy hatramin'izao tsy mety hiova fa hijanoko fetsy. Jereo reto izy fa mipitrapitra, atolory azy izao ireo tanantsika. Ka izy roa mihitsy no atolory amin'izany fa ny iray tsy ho ampy fa mandeha ila, ny iray manontolo fa tsy ny antsasany ihany, tsy ny efa mahitsy fa ireo mibila. Koa samia ary isika hikily, hifahatra mba tsy hisy haka ilay satroboninahitra. Koa tolory azy anio ny tena, ny fo. Aleo mba hitambatra ho fanajana. Atolotray anao ry Ranay Tsitoha, ho tsara amin'izay ny lalan-kombana. Tsy ny mora ihany fa izay rehetra atao. Koa manomboka anio dia hahatoky anao.